Voro maro ireo mpiangona ary nanatevin-darana azy ireo ny zanakam-pelezana nandritry ny fankalazana ny fetin'ny taranaka omaly tetsy amin'ny FJKM Ambohitantely. Nanamarika izany fotoam-pankalazana izany ny fotoam-bavaka lehibe izay notarainy mpitandrina Rakotona Valina Mahaoly. Maro ireo antsika nentina nanamarin'ny fankalazana ny fetin'ny taranaka ho an'ny FJKM Ambohitantely. Voro maro ireo mpiangona ary nanatevin-darana azy ireo zanakam-pelezana nandritry ny fankalazana ny fetin'ny taranaka omaly tetsy amin'ny FJKM Ambohitantely. Nanamarika izany fotoam-pankalazana izany sy ny fotoam-bavaka lehibe izay nitarihan'ny mpitandrina Rakotona Valina Mahaoly. Maro ireo antsika nentina nanamariana ny fankalazana ny fetin'ny taranaka ho an'ny FJKM Ambohitantely. Fetin'ny taranaka dia fotoana andray mandeha isan-taona mba hiantsoana ireo taranaka mibata manerana ny nosy eny fahanany avy amin'ny taranamasina. Ny fetin'ny taranaka dia eo amin'ny taona fahaefatra nanovana azy io izao ny fiangonana Ambohitantely ny fankalazana izany. Matena mampiavaka azy dia matetika andro roa foana no anaovany fankalazana. Ny andro voalohany dia natao fanaovana trano efa fampiratiana izany ary tamin'ity nampiavaka azy manokana dia nisy ny fampiratiana ny fahadimy taona ny koraly Ambohitantely sy ny fahazato taona ny sampana Dorcasy izay natao tao amin'ny sekaliny. Ny andro lahady dia fiantsoana ny taranaka. Taranaka moa dia eo ray aman-dreny izay toerana no atao hoe isa taranaka. Tsy voatery izay nefa fa anisan'ny tokantrano koa dia manana ny taranaka izay itoeran'izy ireo dia fitrotroanam-bavaka an'izy ireo sy fiantsoana azy. Nisy ny gazety Larana manokana navoaka noho ny taona fahaefatra nankalazana ny fetin'ny taranaka ho an'ity fiangonana ity. Araka ny tarehimarika ny menanay dia nahatratra 200,000 hatramin'ny 500,000 teo eo ireo mpino niaraka tamin'ny taranaka namaly ny antso ary nandray anjara tamin'ny fankalazana ny fetin'ny taranaka atao amin'ny FJKM Ambohitantely. Iny fanadidiana mahakasika ny finoniana koa toko klasy tompokavo ndreo tokoa manakatona izao fampalalam-baovaoantsika izao manentana anao hatrany efa anaraka andreo fandarana izay efa nomaninao anao eto amin'ny fahita lavitra Ama TV. Ny tena kosa dia mamey fotoana ho anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.